apitra pisiculture paysanne manolotra anao tantara momba ny teknika pamokarana Zana Trondro karpa tanimbary Ity tantara ity dia novolavolaina tamin'ny alalan'ny projet PADM, projet d'aquaculture durable à Madagascar, composante 1, natetika sa ho an'ny famparetana ny fiompinana rano eto Madagascar, sampanasa 1, izay vatsian'ny Ministère fédéral de la coopération économique et du développement, BMZ, na ny Ministère fédéral himsana ny fiaraha-miasa radiokarena sy ny fampandrosoana, ka ny GIZ no manatanteraka azy. Iaraha-miasa amin'ny ministera ny fambolena, ny fiompiana ary ny tsono. Natao an'ireo tantsasy ireo mpamokatra liana amin'ny fiompiana trondro an-tanimbary ka nazavana ny mahakasika ny fiompiana natsaraina azony ampiarina. Izarana fahalalana ho azy ireo, saingy tsy ampy anefa ity ifehezany ny teknika fiompiana. Noho izany, raha toa ka andalina misimisy kokoa ianao, dia aza misalasala manatona ireo mpanentana mahakasika ny fiompiana trondro ao amin'ny APDRA, ny CSA, ny sampandraharaham-patry ny jonsy ny fiompiana anaty rano, na ny SRPA, na ireo mpiompy trondro efa matianina. Ireo amelan'ny tantara, Rasolo, Ravao, Ravivy, Radone, Raresatra ary ny teknisianina. Fampifanarahana ny fambolem-bary sy ny famokarana Zana Trondro. Ankoatr'izay resantsika momba ny fifehezana amin'ny biby fahavalo dia tsara raha fehezintsika ihany koa ny fotoana fampifanarahana ny fambolem-bary sy ny famokarana Zana Trondro satria misy fotoana mety hifanotona. Dia ahoana tokoa moa izany no ampifanarahana ny fotoana ambolem-bary sy ny famokarana Zana Trondro fa toa hifanitsaka izany marina. Mba azahoantsika vokatra tsara dia tokony ampifanarahantsika tsara amin'ny fambolem-bary ny famokarana Zana Trondro raha vivy a. Ehe, tsy dia nieritreritra an'izany raha soratra amin'izay a. Anisany tsy nahazoko vokatra tsara koa ngamby izany ko. Tena ilaina ny fahaizana mandrindra ny fambolem-bary sy ny famokarana Zana Trondro raha vivy a. Nenay izao dia efa misy tety andro mpamokarana mihitsoko na ataonay alohana nataterahana ny asa rehetra e. Ehe, misalasala mihitsy aho amin'izany fampifanarahana ny famokarana Zana Trondro sy ny fambolem-bary izany ko. Edy, fa inona ny olana raha vivy a? Tsy izany mantsy Rasolo fa izany no mampiasa ny saiko e. Niketsa ve izany no alefako aloha sa ny fampanatodizana? Raha niketsa matsy a dia mety ho sahirana amin'ny fihevana ny vary. Ary raha ampanatody indray dia mety ho betsaka ireo Zana Trondro maty noho ny rano maloto vokatry ny fanetsana na ny Zana Trondro ary mety ho voahitsaka ko. Fa ho no aloha raha vivy a. Fa ahoana aloha ny fanaonao hatramin'izay e? Ka ny ahy ny fampanatodizana andro nataoko mialohan'ny fanetsanako avy eo aparitako any an-tanimbary any ny Zana Trondro. Izay aho vao manetsy. Rehefa manetsy iny anefa dia mahavy be ny rano noho ilay tanimbary vao osiosy. Izay angamba ny mahavitsy ny Zana Trondroko. Izay nahatonga nanentana anao hatramin'izay hamonjy fiofananako. Raha efa nanao tatatra fierena izao ianao dia mba tsy nahanana an'izany olan'izany. Tadidiko eto ilay teninao tamin'ny anainanao fanajariana voalohany ka niady ireo tatatra fierena hoe nga efa voky vary ny mpitehana ohatrin'io ny tanimbary. Ehe, aza dia mandatsa tsony mora vao a. Mba torohevitra izao no ilaiko e. Tena tsara izany ady hevitrintsika izany a. Izay fifanakalozana traika efa izay mihitsy ny tena andrasana aminareo mpamokatra. Momba ilay fampifanarahana amin'ny famokarana Zana Trondro sy ny fambolem-bary no resahanao teo no mampiady hevitra anay eto ka. Jerena meloa re raha vivo ny fahafahana mampiasa rano malalaka ho amin'ny fampanatodizana dia ny fanapariana ary ny fotoana andraisan'ireo mpanatavy ny Zana Trondro fa hono a. Volaninina tokoa moa izany ianao no manetsa mba hahafahantsika mandamina azy. Volana ho Oktobra anay no manetsako. Noho izany dia izao ary ny sosokevitra meko anao e. Amin'ny volana ho Oktobra ny fikarakaranao ny tanimbary sy ny fanetsana. Rehefa vita ny fihevana faharoa no mampanatody trondro ianao mba hialana amin'ny fahafatesany Zana Trondro noho ny rano maloto sy ny fizarazaran-drano e. Afaka tonga dia aparitaka ao amin'ny tanimbary ireo Zana Trondro rehefa avy ny nanatody sy roto fera. 5 amby 70 andro eo eo ny Zana Trondro dia
efa afaka avoaka ary mifanojo amin'ny filampanatafy izy amin'izany. Ary tena mety tokoa izany a. Tena mampilamina tsara ny asa eny an-tsaha. Salama daholo e, maresaka ery nareo izany. Salama radonea, mikaondoha kely izay mba fomba hanatsarana ny vokatra miaraka amin'ny teknisianina eto re izay e. Ehe, ka raha ny zanatrondronareo aloha tsara e, malaky mitombo be. Za zao mbola nitatra tanimbary anatavizana amin'ity noho izany mila maromaro aho e, mety haka amin-dravivy koa za izany ko. Adray, tongava mahitsy radonea, efa manaraka teknika izao a, ary betsaka ny zanatrondro. Anapiako azy farany a, tsara raha raisinao an-tsoratra ireo tety andro ny resahantsika teo sy ireo asa rehetra ataonao izany ravivy. Ohatra hoe ny daty nampanatodizana trondro, nisan'ny reny trondro nampanatodizana, nisan'ny zanatrondro namidy, nizaraina, natavezina, mba hahafahantsika manao tombana famokarana nataonao e. Tena atao mihitsy izany ry teknisianina fa dia misaotra amin'ny torohevitra rehetra. Ao re ravivy fa toroko anao fomba fandraisana tsoratra. Tena marina ve izany ravao? Izay mihitsy, dia aza tonoana no mifanampy a, ary raha misy olana na tsy mazava dia afaka miantso anareo. Izay fa angatadalana amin'izay re ahy e, ny andro dia efa mandroso atoandro. Tsy aleo ve ary teknisianina miandro sakafo aloha vao mandeha? Aleo re ho zokony any aoriana fa misaotra betsaka e. Mandra-piona daholo ary e. Eny ary e. Velomare. Tongava soa e. Ny aptra pisciculture paysanne nanolotra anao teo tantara momba ny teknika mpamokarana zanatrondro karpa tamin'ny tantara no volavolaina tamin'ny alalan'ny projet PADM, projet d'aquaculture durable à Madagascar, composante 1, natetikasa ho an'ny fampaharetana ny fiompiana natoraly eto Madagasikara, sampanasa 1, izay vatsian'ny Ministère fédéral de la coopération économique et du développement, BMZ, na ny Ministère fédéral misana ny fiaraha-miasa ara-toekarena sy ny fampandrosoana, ka ny GIZ no manatanteraka azy. Iaraha-miasa amin'ny ministeran'ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono. Tantara natao ho an'ireo tantsasy ireo mpamokatra liana amin'ny fiompiana trondro an-tanimbary ka nazavana ny mahakasika ny fiompiana no hatsaraina azo ny ampiarina. Izarana fahalalana ho azy ireo saingy tsy ampy anefa ity ifehezan'ny teknika mpiompiana. Noho izany, raha toa ka andalina misimisy kokoa ianao, aza misalasala manatona ireo mpanentana mahakasika ny fiompiana trondro ao amin'ny APDRA, ny CSA, ny sampandraharaha-patry ny jonso ny fiompiana anaty rano, na ny SRPA, na ireo mpiompitrondro efa matianina. Ireo namelona ny tantara, Rasolo, Ravao, Ravivy, Radone, Raresatra ary ny teknisianina.